Oninaina. Tantara nosoratan'i Ralantoarimanana Vonifanjanaina Robertine na RVR. Ireto avy no hamelona ny tantara, Ny Volatiana Rajoelisolo, Ramala, Anita Niavoko, Volatiana Chantal, Indra Fotsy Oharana. Miaraka amin'i Ifaralahy. Tompon'andraikitra, Bôjy, nanatontosa, tapa-porohana. Nandray feo sy nandrindra ny lafiny ara-teknika, Solofo sy Faly Ramananarivo. Fa misy inona ary ony a? An? Inona ity mahazo anao ity e? Kely ny fanantenako Rena. Hmm? Kely ny finoako. Ny amin'inona e? Ny amintsika ka. Fa angaha ianao tsy vonona indray ka? Lazao ahy ny marina ry ony mba tsy hanala baraka amin'ny havako a! An? Vonona ry aina. Hatramin'ny andro voalohany nanekeko anao nefa nipetraka tato anatiko ny fahavononako. Hay kosa. Ary tsoriko aminao fa sanatria amiko ny hamadika anao. Ka inona fotsiny ary no mahakely ny finoana sy ny fanantenanao e? Inona? Izay mety ho tohin'ny fifandraisana sy ny reninao ka. Nahatsiaro kely izy teo dia nandrahona ahy. Dia ahoana hoy izy ireo? Raha sanatria hono ka misy maninomaninona indray amin'izy mianaka dia tsy afa-bela amin'izany aho. Fa inona no nataoko ry aina? Nahoana no misery izao loza sy atambo rehetra izao? Inona no nataoko anao e? Iony ah. Ok izay sao dia harary eo ianao e. Hanampy ny olana efa misy eto indray koa. Mavesatra loatra ny hazo fijaliana ampitondrainao ahy ry aina. Dia sanatria ka hamela aho irery koa ve izany ianao ry Ony? Vitanao ve ny hamela ahy hizaka samirery ny onjan'ny tany? Ho vitanao ve? Ndao aloha e. Ndao aloha hijery an'i Neny sao taitra ao izy. Avy eo tohizana ny resaka. Eny indray ary ko. Mahafinaritra ery izany ato an-trano izany rankizy an! Izany ve ry Neny? Ie. Mafy tamiko anie ry aina izany andro maromaro nitoerako teny amin'ny hopitaly izany e! Manina an'ity akany kelintsika ity ihany aho farany. Hay ve mba mahamanina an'i Neny ihany ity tanàna kelintsika ity e! Andray kosa anaka! Fa io izany hoa toa tsy mba andrenesam-peo mihitsy e! Sa nisy nampalahelo anao nataoko? Eny e! Mifona aminao tokoa aho ry Ony a! Izay vao tena tsapako fa diso aho nanoloana anao. Meloka aho e! Mamelà ny heloko fa tsy mendrika ho reny akory aho manoloana anao. Ee, mamela anao ary Neny a! Ary aoka izay sendra hitombo eo indray ny aretinao sanatria. Vao maika tsika sahirana eto. Eny e! Misaotra ry Ony a! Mankasitraka indrindra. Fa inona koa ary no nahazo an'i Neny? Tsy rony tsy ventiny io dia mifona sy mivalo amin'io ny. Nefa dia fatra-pankahala azy tokoa izy talohan'ny nidirany tany amin'ny hopitaly. Sa mahavita manova olona tokoa ve ny aretina na dona ny mahazo ny olona iray? Angamba. Humm. Nefa tsy mino aho. Eh! Lasa saina anie izany zanako izany e! Aa! Misy olana angaha sa sa tsy azo ambara amiko? Humm, ka Neny anie vao avy nivoaka hopitaly e! Efa salama tsara ry Aina a! Afaka manampy aminareo amin'ny fikarakarana ny raharahanareo aho. Ay! Tsarovy tsara anie rankizy fa tsy manana afa-tsy nareo aho e! Ty reninareo mahantra ity anie tsisy afa-tsy nareo e! Nareo no mba hany zanaka. Dia ho sanatria ve ka lavinareo ny fangatahako e? Humm, sanatria ry Neny a! Misaotra anao aho zahay noho ny fitiavanao anay ko. Fa saika hampahatsiahy anao fotsiny aho hoe. Hoy ahoana? Efa atomotra dia atomotra ny andro anaovana ny raharahanay ka ataovy izay hahasalamanao tsara ko. Tianay mantsy raha mba manotrona anay ianao amin'io andro tsy an'ireo intsony eo amin'ny fiainana io e! Aza manahy ny amiko nareo ry zanako isany a! Ay! Efa salama tsara aho. Tsara kosa izany ko! Ary sao dia adinonao ary ry Aina fa za anie no mitantana anao amin'io andro io e! Ee, tsy adinoko izany ry Neny a! Sarobidy amiko anie ianao ry Neny e! Tsy adinoko mandrakizay. Misaotra i Aina a! Mitobotoboka mafy izany foko izany ry Neny. Faly aho nefa matahotra koa. Hay! Tonia ndry fa tsy maninona io e! Ka sao dia miboredika eny ambony alitara eny anie aho e! Manahy mafy aho ka! Sao dia mba tokony hahemotra ary ity andro ity dia aleo amin'ny herinandro ohatra. Sao dia fo lasa adala aza ity ndry? Aiza koa nisy an'izany? Sady tsy kilalao an-jaza koa anie izy ity ka hoe ahemotra e! Ka matahotra anie ary Neny e! Mba marina e! Toy izao daholo ny niainan'ireny tovovavy rehetra ireny tamin'ny nanambady ry Ony a! Mba mitonia ihany fa tena tafahoatra loatra ity tahotrao ity ka! Mba marina moa o! Ary mandehana aloha mankeny amin'ny aina fa antsoiny ndry izany. Eny ary e! Laozako vetivety aloha ianao. Vetivety aho a! Eny kia a! Ary mitandrema ihany fa sao dia enjereo ka hanahirana. Eny re ry Neny a! Eh! Ahoana izao Ramatoa Ranivo? Izao moa no nifanarahantsika? Izao ianao ilay milaza fa hoe vonona nanampy ahy mba hahatonga ahy ho vadin'i Aina? Eh! Mitonia aloha ndry e! Hitan-dry? Ndry! Fa misy tsy milamina angaha no mifamaly nareo? Io ry Rotsy a! Io ilay vehivavy ratsy saina! Io no namotika ny fiainako toy izao! Tsy azoko! Fa namotika ny fiainanao ahoana moa ny renin'i Aina ka? Ka za anie no tokony hisarom-boaly androany fa tsy io no ry Rotsy e! Ary io renin'i Aina io mihitsy no nampanantena azy izany! Hum! Olombelona ihany izy ry Faratiana a! Meloka izy ry Rotsy a! Meloka! Hum! Aleo aloha isika hivoaka kely hitady ranom-boankazo mangatsiaka hosotroinao mba hampitony izany fonao izany! Andao izany zandriko izany e! Ka tsy mety anie ny nataonao ry Rotsy e! Tsy rariny! Mbola any ny anjaranao ry zandriko a! Mila manaiky ny sitrapon'Andriamanitra isika. Ary andao haingana sao dia miditra eo ihany ny mpanambady e! Ndao ary e! Oay! Tonga ihany ity ilay andro iray toa zato nandrasantsika hatrizay ry Ony. Eny, tonga soa tokoa izy ity ry Aina. Ahoana? Faly ny malalako sa mbola matahotra ny reniko ihany ka? I Aina koa e! Renintsika hoe fa tsy reninao ry izany. Hay e! Hay rehefa hentitra sy tsara fifandraisana aminao dia reniko fa rehefa tsotra sy malemy fanahy dia renintsika. Andray! Fa manina ianao miaka-peo ohatran'izany? Tsy azoko atao angaha izany ka. Sao adinonao ary fa ety an-tokotanim-piangonana anie tsika e! Dia maninona? Ary minitra vitsy monja sisa dia hanamafy ny voady nataontsika hatrizay eo ambony alitara tsika. Raha toa ka tsy mahafaly anao dia aleo ajanona ary e! Sady. Sady maninona indray koa e? Sady olona toa azy ao ve mendrika ho anao? Mafy tasohina sy faratiana dia avelao io sy ny fahantrany hiandry izay sahaza azy. Oh, oh ry mama ny aina a! Ohatran'ny famaly anie i Aina sy Ony izany e! Sao dia mba tokony ho eny isika handamina azy ka! Marina tokoa izany. Aleo izaho ihany no eny ka. Sao manahirana amin'ny mason'ny olona mantsy raha miaraka makeny tsika ko. Eny ary e! Ilaozako aloha nareo mirahavavy e! Inona ary ity ataonareo ity rankizy a! Mahamenatr'olona mihitsy. Aleo hody ry Neny a! Fa hody ahoana koa ndry e! Sao dia heverinareo fa kilalao ary ny fanambadiana? Ka tsy mendrika ny ho vinantonao aho tsinona ka! Tsy ny toa ahy mihitsy no tokony vadin'i Aina. Sao dia mba efa lasa adala ary nareo reto e! Minitra vitsy anie sisa te hiditra ny fiangonana e! Ka tsy vonona ary Neny a! Ary aza terenao hanao izay tsy sitrany koa izy. O rankizy a! Ny hanapaka ny lalan-drako mihitsy ve no tadiavinareo e? An! Lazao ahy ny marina. Ambarao rankizy fa sangy ratsy anie izao e! Eh eh, zany ny marina ry Neny a! Tsy i Ony mihitsy no miendrika ho vadiko fa. Dia mampitandrina anao ary aina mba tsy hampiditra ny anaran'i Faratiana ao anatin'izao raharaha izao an! Tsy manan-tsiny anie iny zanak'olona iny e! Ka aza ampidirina ao amin'izao resaka izao mihitsy. Efa ora fidirana ao am-piangonana anie izao ry izy telo mianaka e! Haingana nareo fa miandry ny olona! Ka za rotsy tsy tsara velatsihy ao a! Lazao pasitera hoe tsy vonona handray hono ry zareo e! Hum! Mora aminao ery anie izy izany ry aina a! Mandehana lazao izy raha sahy ianao e! Raha mbola ekenao ho reninao ary aina a! Raha mbola mitempo fitiavana amin'ny maha reninao ahy ny ao am-ponao ao dia miangavy anao aho, araho ny teniko na dia indray mandeha izao monja aza. Aza alainao baraka aho zanako a! Miangavy anao aho a! Mitsangàna ary Neny fa mahamenatra olona ary mangina sao dia harary eo ianao ka hanahirana ka. Tsia ry Aina a! Tsia! Tsy hitsangana eto aho raha tsy maneho ny valin-teny mahafa-po avy aminao ianao. Eny ary Neny a! Noho ianao dia hanaiky an'io novadiko eo ambonin'ny alitara aho. Nefa tsarovy fa noho ianao ihany no nanaovako izany. Any indray andro any, tsy ho eto aminay intsony ianao dia tapitra hatreo koa ny maha-vadiko azy. Misaotra anao na dia izany ihany aza anaka. Ary fainganonareo fa sasa-miandry anareo ny olona e! Fa dia nahoana loatra e? Nahoana dia toy izao ny hafaran'ny tantaranay sy e? Tena tsy nampoiziko ka. Aiza ilay fahiny ireny? Niady mafy mba hahatanteraka izao andro anio izao. Ankehitriny efa toa zary mandany izany omalinay. Indrisy. Mba mifatoa ry Ony a! Hanao ny fanekena anie nareo izao e! Sao dia tokony hivoaka kely kia a! Feno loatra izany foko izany. Hum, tsy mahazo mivoaka izany ndry ry Ony a! Raha tsy mirava, ny tonia dia alamino ny saina e! Aa ka! Tena mibosesika mafy te hihoatra ny morona namefena azy izany onjan-dranon'alaheloko izany. Miezaka ny manakana azy aho fa tsy tantiko intsony ka. Te ho fahadisoako ve raha. Mitsangàna akia ry Ony a! Hanao ny fanekenareo nareo izao. Izany tokoa moa. Ary mitsangàna amin'izay dia mifantoha ndry e! Eny kia. Ee, tsy sitrako velively ny hatsara velatsihy eto imasonao ry Tompo fa noho Neny ihany no anaovako izao. Mamelà ny heloko ianao fa hanonona voady voafetra eto anatrehanao aho izao. Mba mifantoha ianao ry Aina a! Tsy sitrako velively izao ry Tompo a! Eto anatrehan' Andriamanitra sy ny Fiangonana, za natolotry ny Avo aina fandresena dia manaiky anao nohariana ho ny fitiavanao vadiko, manaraka ny fomban'ny fanambadiana kristiana hatramin'ity andro ity. Na mitombo harena isika na mihamalahelo na finaritra na marary dia ho tia anao sy hamelona anao n'inon'inona manjo antsika ary hijanona aminao irery mandra-piavian'ny fahafatesana. Eto anatrehan'Andriamanitra sy ny Fiangonana, izany aoriana io ny fitiavana dia manaiky ho vadinao natolotry ny Avo hiaina fandresena manaraka ny fomban'ny fanambadiana kristiana hatramin'ity andro anio ity. Na mitomba reny isika na miha-malahelo, na finaritra na marary, dia ho tia anao sy hamelona anao n'inon'inona manjo antsika. Ary hijanona aminao irery mandra-pihavin'ny fahafatesana. Vita ihany ny raharahanay sy Aina na dia toa mariazy hafahafa aza ny fandraisan'ny maro azy. Vita ihany koa na dia tsy araka ny niheveranay azy aza. Mariazy noterena tokoa ve sa niniana natao miavaka mba tsy hitovizany amin'ny maro e? Asa aloha e! Amiko ny fitiavanay no zava-dehibe. Niverina nilamina indray mantsy ny fifandraisanay sy Aina vao vita ny raharahanay. Toy ny tsy nisy ireny ady sy fifandirana teo an-tokotanim-piangonana ireny. Hey! Mba jereo ny lalana ry Ony a! Ho voadonan'itsy sisin-databatra itsy ny kibonao marina a! Hitako re io ry Neny a! Ary mba mipetraha amin'izay ndry sao dia ho reraka eo e! Aleo ataoko ireo. Io koa ve ry Neny dia handreraka ahy a! Sady ho vitako ve ny hijery anao manao raharaha nefa za dia hipetraka haka aina fotsiny? Aa tsy mety izany ka! Aza mafy loha ry Ony a! Efa miandry andro anie ianao io e! Mipetraha mihitsy ianao hanaovako azy ka! Oh ry Neny a! Ee, manaova mafy loha eo indray e! Raha tsy voa eo aza mijanona. Aleo aloha izany hipetraka rehefa izay no tianareo ko! Ary mba jereo koa izay hipetrahana sao dia hianjera eo e! Oh ry Ony a! Ay! Ay! Maty aho! Vonjeo aho ry Aina! Kay! Marary aho! Io mafy loha io ihany anie no mahavoa anao e! Ao, ao ampio aloha ry Neny hibata azy a! Ao ary e! Dia aleo apetraka eto am-pandriana eto aloha izy. Kay! Marary aho ry Aina! Marary aho! Ka ianao anie tsinona tsy mijery e! Io didonao io ihany no mahavoa anao. Aza ilaozana mandatsa azy eo ry Aina fa avoay haingana ny fiara dia andao ho any amin'ny hopitaly a! Haingana ianao e! Ity ny fanalahidy ry Neny a! Andao ianao mialoha anay fa za hitrotra an'i Ony. Haingana ary e! Moramora ihany ry Neny sao ianao indray no hanahirana anay eo a! Ampidiro ary izy dia mandehana alaivo haingana ny entantsika mety ilaina any amin'ny hopitaly e! Fa haingana ianao ry Aina a! Hay! Marary aho Neny a! Vonjeo aho! Marary aho! Aa, miaritra kely aloha ry Ony a! I Aina, fa haingana ianao e! Ho avy re ry Neny a! Dia arahabaina ankizy io ny ah! Nomen'Andriamanitra ho fara e! Misaotra akia! Misaona anie e! Mahafatifaty kely ankizy izany ah! Eto aty mihitsy aloha raisiko ka! Tsia ary e! Ionaina ny anarany. Tsara anarana an! Fa hono hoa akia? Ao angaha ramatoa Ranio izay? Eny kia! Mbola variana mikarakara ao an-dakozia ao izy. Hitan-dry fa mbola tsy afaka manao ako. Izany? Fa misy ilan-dry azy angaha sa? Mba manontany fotsiny aho ka. Hay ve roa tsy ato e? Ie, mamangy tera-bao re ry maman'i Aina a! Hay kosa! Ary ento aty ary aloha ny zavikeliko dia saiko fa te hitaiza mafy aho izany. Aty ary e! Moramora ihany ry Neny a! Haiko akia izany a! Ary sao dia adinodry ary fa za anie no nitaiza an'i Aina e! Za no niteraka talohan-dry. Na izany aza ry Neny a! An, eto aty aloha omena nono fa mitomany ka! Jereo ity izy fa ratsy tarehy kely ery. Mafana be koa nge ato e! Zay no mampitomany azy fa tsy noana akory. Ilaozanay aloha nareo ka. Ary toa tsy maheno zaza mitomany intsony anie akia Rojo e! Fa nentin'i Neny aiza ilay zaza teo? Izy ve akia haninona ny zafikeliny a! Nefa mitandrema ihany ndry an! Fa ahoana akia? Betsaka akia ny zava-doza efa vitan'i Ranivo a! Ary tsarovy tsara fa efa miharatsy izao fiainana izao! Tsy mahamenatra ny olona intsony ny manao ratsy, mifamono sy ny sisa akia! Inona no tian-dry ambara fa tsy azoko? Mitandrema akia! Tsy hitery lalana ny ratsy. Aa! Vao mainka maizina amiko ny tany aman-danitra ka! Fa inona no tian-dry ambara? Izay aloha akia fa ilaozako ndry a! Mbola misy taona vonjeko izay mantsy. Eny indray ariko! Veloma akia! Veloma iony! Fa inona ary no tian-dry tsy ambara? Ohatran'ny tsy mahazava amiko mihitsy. Sanatria ve ka. Efa lasa angaha rojo teo ry ony? An! Eny, fa misy ilan'i Neny azy angaha sa. Inona moa ky ny ilaiko azy a! Mba manontany fotsiny aho. Hay! Ary ty amin'izay ny zanak'i ndry tezao fa reraka aho. Dia karakarao ny sakafo fa za mbola andeha hivoaka kely any ivelany any. Ah ndray! Aiza ny hahavitako sady hitaiza ny hikarakara sakafo ndry Neny? Fa iza no tediavin-dry hitaiza ny zanak'i ndry e? Zao retsy no atao hoe manambady a! Sitrapo ny an-dry ka zakao. Eny ary ko. Dia saika adinoko. Sasao koa ilay lambako maloto eo fa tsy misy hisoloiko intsony e! Zay fa lasa aho. Fa inona re ity ry lanitra ô? Aiza ny hahavitako an'izany rehetra rehetra izany? Nefa atao ahoana moa fa tsy maintsy atao izany ko! Miverina amin'ny taloha indray izany? Fa mitapina inona ny sofin-dry io ry ony a? Rehefa tsy vita ry kala tsy tokony nateraka mihitsy fa mijaly tsy fidiny fotsiny ny zazakely a! Oay, ny zanako masina! Eo vao mody mikoropadropaka eo. Izao no atao hoe manambady ry ony a! Tsy miantehatra amin'ny olona amin'ny fikarakarana ny ato an-trano, indrindra amin'ny fitaizana ny zanaka. Maimaika ery hanambady nefa ny mitaiza aza tsy hay akory. Amin'izay ny zazakely avela hidradradradra ohatry ny zaza narian-dreniny ohatrin'izao. Sa raha tsy mikikika toy izao io zaza io tsy fantatra hoe misy zaza ato an-trano ato? Inona daholo ary izao ry Tompo ô? Niova tokoa ny olona ka. Dia efa miteny an-dry aho izay ry ony a! Tsy te handre an'io zaza io mitomany eo intsony aho. Maka renin-tsofina fotsiny. Eny-dry ve izany e? Eny ry Neny a! Fa renin-dry nanomboka oviana koa ahy e? Ataovy mbola maheno ny vavan-dry miteny an'izany aho raha tian-dry hiongotra tsy ho eo amin'ny lohan-dry intsony ireo volon-dry ireo. Mazava amin-dry ve izany e? Natolotry ny Sky One Radio anareo teo. Oninaina. Tantara nosoratan'i Ralantoarimanana Vonifanjanaina Robertine na RVR. Ireto avy no namelona ny tantara, Ny Volatena Rajoelisolo, Ramala, Anita Niavoko, Volatiana Chantal, Indra Fotsy Oharana. Niaraka tamin'i Ifaralahy. Tompon'andraikitra, Botsy. Nanatontosa, tapa-porohana. Nandray ny feo sy nandrindra ny lafiny ara-teknika, Solofo sy Faly Ramananarivo.